Par amour pour le siècle présent zany a, nisy zany ny olona zany niala zany hoe fitiavana. Hitanareo, ohatra, par exemple zao a, par exemple zany, olona ohatran'ny Anja zany na ohatran'ny Zo zany mitendry gitara zany, mihira mihira ho an'i Jesosy a, de rehefa avy eo mahita Beyoncé, mahita jerena mihira le ho an'i Jesosy, tsy nety nisy vola fomba an'io. De rehefa avy eo misy olona anakiray, ohatra hoe maison de disque ohatran'izany amin'izay a, paf, de rehefa avy eo lasa le olona par amour de inona le izy, pour ce siècle présent zany kife iny zany be da be zany. De misy zany ny olona ohatra hoe tsy ohatran'izany, fa misy vision ndray. Olona anakiray zany a, raha hanompo an'Andriamanitra zany a, raha ohatra ka focalisé be amy quelque chose terrestre zany io zany lasa problème-ny conscience le izy, maty le izy. Raha ohatra ka manana amour pour ce siècle trop zany, aiza aiza mo anao tsy tiazo tomobile? Tout le monde samy tiazo tomobile, tout le monde samy tiazo vola, fa arakaraka hoe vola, vola, vola foana, ohatra hoe malaza, malaza, malaza. De zay zany le amour par ce siècle zany. De rehefa mibascule amin'iny loatra zany a, olona anakiray zany afaka maty io conscience io. Efa fantinareo ngamba le verset natsomeko hoe certains nous izy ont perdu leur conscience. Fantinareo iny any amy Timoty any kife zay zany nazo olona niara-niasa tamin'ny Paoly zany ohatra.